Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata faha 11 ny volana aprily 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia faha 12 ny volana aprily 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny andro ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na anonjabe ny ranomasina ahavon'ny onja manodidina ny 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Est hatramin'ny Mahanoro tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja na anonjabe ny ranomasina ahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, Andrano amin'ny tsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, avon'ny onja, 1,2 ka hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolagnaro, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, an-drano tsitokotoko na ibalikan'ny masoandro, miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, Anonjabe an-dranomasina, Avon'ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana nandrivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adindim-panonjana onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina sy ny alina, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anoratandrifin-drahona mitsitokotoko ny andro, hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho tony kosa ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,5 metatra.